De faly mitsidika ny tokantranonareo indray tompo kilasytompoko va. Voalohany indrindra aloha dia faly miaraba antsika rehetra tratry ny taona vaovao asivo sy roa arivo indray. Manakina fa dia ho avy eto foana iza isaky ny tapabolana ary hitondra vahiny vaovao foana, hitondra fanambinana sy zava-tsoa ho an'ny tompontrano tsirairay ihany koa ity taona vaovao ity a, ary dia hiezaka hitondra ny masosiny mahafinaritra hatrany ny fandarana kariary miaraba antsika zany. Araka ny mazatra dia mitondra vahiny foana izahay a, ary dia manambahiny tokoa ny fandarana amin'ity takarivan'ny sabotsy ity a, dia tolorana araba feno ara-pandrosoana ny vahintsika ara-matoa sahoby mampionina ara-mafalosoa miarabanao izahay eto amin'ny fandarana kariary. Voalohany indrindra aloha dia faly miarahaba ny mpiasa rehetra atao matev arabaina tratran'izao taona vaovao zao, ary miarahaba koa ny fandaharana kariary mirary ko ara mirary mba ho fandaharana andeha tsara ary anisan'ny fandarana mahafinaritra zany kariary zany. Ho taona zina ho an'ny matev koa nge ty taona 2009 ity. Faharoa manarakaraka izany dia faly miarahaba mpijery tsirairay avy any an-tokantrano. Arabaina tratran'ny taona vaovao 2009 mino koa mino sy manantena fa ho taona zina ho antsika tsirairay avy isa-tokantrano isa-tokantrano ty taona vaovao ity. Ia, sotra betsaka ny faritsotra dia ampidiritsika avy hatrany angamba ny loha hevitra ho resahana amin'ity androany ity mandidina ny hetsika ara-tsosialy izay atao aminareo a ao amin'ny petit niche ny ONG ami, mialohany hidirana bebe koa angambany amin'ny hoe inona sy navy ny zavatra sahaninareo, dia mba homeo famaritana hoe ho atolotra ho an'ny mpijery antsika hoe inona moa ilay ONG ami a, tafinany jorony a sy ny zavatra tsara ho fantatra manodidina izay. Ny ONG ami sy ny ecole leptini dia iray ihany ireo a, ary ny ecole leptini moa amin'ny maha ecole azy a dia raha mahalala fa sady manabe ny mampianatra io efa tsindriky fory, ary ny ONG ami a dia mikarakara ny ankizy sahirana ary ireo olona sahirana eto Madagasikara. Eny fa tsy voatery ho Antananarivo rery fa mivoaka zay a na hatrany amin'ny provinsa afary. Izay no atao hoe ONG ami na ny ecole leptini raha faritana dia efa miditra faraika amin'ny 20 taona an'izao, ary ny ONG ami kosa efa teo amin'ny 10 taona teo a no nisiry. Ahoana ny fandrindrana an'izay hoe sekoly a dia vondrona anankiray mpanao asa soa, tsy lasa ohatrany hoe sarona ve satria hita hoe malaza kokoa zao ny petit ni raha hoarina amin'ny ONG ami, tsy hoe tsy fantatr'olona akory fa ahoana ny fanasarahana an'izay, satria raha ny fahafantarana azy dia olona trano ray ihany no tatana ny petit ni sy ny ONG ami, fangaro ve ireo zavatra roa ireo? Eo amiko tsy dia nilaza amin'ny dikina ny asa vita sy ny adidy efa ny zava-dehibe amiko, fa tsy le hoe malaza be petit ni ny ONG ami mandeha miadana ny ONG ami dia manao ny asa amin'ny endrika isan-karazany ary miezaka ny evitan'ny asa adidy izay tsy misy sandany fa fitiavana. Inona ny tena nanosika anareo anao hetsika inenina isataona amin'ny mpiarabelona hoe tena hita hoe mahantra tokoa ve ny gasy sa dia hoe fitiavana ampahalala hoe zany zay ONG ami rehefa manao zavatra na zany zay petit ni rehefa manao zavatra? Eo indrindra ny olana matetika fijery tsy mitovy eo amin'ny olona tsirairay, fa ho anay a dia anisan'ny fafinaretana ary fifaliana ary fahasambarana ho anay ny mizara aloha ny eo ampelatananay na betsaka io a na kely, dia andraisan'ny ecole leptini adidy zany a ny ONG ami adidy zany satria iray ihany ho an'ny tompony zany a zavatra zany. Amiko a dia manana didiny tsirairay, manana didiny tsirairay, tsy voatery hoe manam-bola be anao na manan-karena ianao eto manana azy zany a, tsy izay le izy, fa manana didiny tsirairay a na dia hoe hevitra fotsiny ary. Efa fiteniko matetika hoe zarao ny any am-pelatananao a na dia hevitra fotsiny ary, mety hanatsarany ray ary, dia mety hanatsarana amin'ny manodidina, mety hanatsarana amin'ny fiarahamonina, mety hanatsara andrendritreritra reny
de anjara manao an'izay adidy sy fitiavana na izany na tsantsomoa dia raha mahalala fa somary eo anatiny fahasairana natanteraka ny firenentsika dia samy mba manao izay vitany ifamahana olana ifanampiana ifampitsinjo araka ny promo a izay efa nalefa efa herinandro teo eo izay dia inenin' isa taona ianareo no manao hetsika ara-tsosialy miovaova toerana ve amin'ilay hetsika atao isan-taona io sa dia misy toerana fa afidiana manokana hoe tsy maintsy eto foana rehefa misy hetsika atao ohatra mety hoe eny akaikaiky ny soavim-bahoaka ohatra na eny akaikaiky ny Analamahitsy ny hetsika dia be diaibe ny fangatahana tonga ao aminay zany hoe misy fangatahana be diaibe tonga ao aminay a dia efa mirindra reny fangatahana reny efa milamima tsara dia dinihan'ny staff na ny ekipa ny ONG ny sy ny petini a dia rehefa voadinika reo rehetrarehetra reo dia efa misesy a dia zay zavatra tokony azo hidirana zany hoe zay zavatra sady zakanay ny manao azy no akoatra ny mahazakanay ny manao azy a no le tena sahirana no hidiranay ohatra fotsiny amme ohatra anao a hoe rehefa voatapaky ny mpikambana zany a ao anatin'la ONG a na de ampinin'ny ekole dia samy mampitondra zakany tanany mihitsy karazana bidje na toebola manokana tsy mitovy zany a ny an'ny ami a ONG ami sy ny an'ny ekole leptiny dia rehefa hoe zakany an-daniny sy ny akilany a vao mitambatra zahay ary rehefa mitambatra zahay a dia mandinika amin'izay hoe inona ny mety ilainy ity toerana andiniatsika ity ny olona moko mekitsekitra fa hoe tsy maintsy ho vola ho fitafiana ho akanjo ho sakafo manao an'izany tena manao an'izany ny ekolna leptinisy ny ozeanmi fa ny hevitra ny fampianarana ny toromarika zany keo azadino fa anisan'ny fanampiana ka amin'ireny fotoany reny a dia tena mitsofoka tsehatra mihitsy zahay manao an'izay zavatra hoe raha ka ohatra fotsiny zao raha atao amin'ny fokontany ny tsara honenana dia nasianay fizarana telo milamina ohatra ho an'ny ankizy dia zaraina natao aloha nydidipoatra natao nydidipoatra ho an'ny zazalahy rehetrarehetra zay hita fa olana ho an'la ray aman-dreny a ny manao azy kanefa raha maka dokotera anakiroa anakitelo fotsiny ianao a dia mavita ny zazalahy kely tokony atao didipoatra any amin'la ray aman-dreny dia ararotiny eo ny mampianatra an'la olona hoe ataovy kosa ny fanabiazanay zany mba tsy be loatra ny fitombontsika nefa netitsika manana sahirana zany hoe azo atao tsara ny rehefa sady manome fanampiana azo ohatra izay zany ianao a no manoro toromarika dia voarain'ny olona kokoa ley izy fa raha ohatra anao hitabataba fotsiny iantsoantso iny a tsy hitafiditra amin'izay ny olona fa amin'iny ianao zany dia sady manao teny malefaka manampitamby no arakarak'izay zava-misy ao ny anatsofoanao zay zay raha ny atao hoe ny akizila momba ny akizila fotsi akizila kely fotsiny teo amin'la tanàna dia raha ohatra indray a ka eo amin'ny hoe akizy akapobeny mitambatra dia nampiana indray izy namitany epepehany namitany epepehany a ary akoatra ny famitanany epepehany dia nanampy sy tanteraka izay a teo amin'ny fitaovam-pianarana namitany plafond namitany rehetrarehetra ohatraohatran'izay a dia hitanao fa samy nahazo daholo zay ny akizy zay raha eo amin'ny fitsinjovana aloha no avy tsy lara-pahamehana manko ilay homenao vary izy androany a tsy hotsotomonao zavatra dia noana izy rapitso a dia kamo ihany izy nydikana fa tsy maintsy ampianarana zavatra atao ho an'ny akizy zany zay a dia efa voavolavola tanteraka voapetrapetraka tanteraka hoe namboarina ny epepenampiana ny fokontany teo amin'ny fanatsarana ny epepe a dia nampiana fitaovam-pianarana teo a dia tafiditra zay ho an'ny akizy rehetra kapobeany dia ho an'ny zazalakely ny fitaina ny didipoatra vita zany ireo a dia misy ko mety manana dia nomena akanjo a ny akizy nalefa amin'izay ny fampianarana dia voarain'ny ray aman-dreny ary amin'izao fotoana izao raha ifokontany anankiray io aloha no raisina ohatra dia efa tsy be voka be tsony olona hoe hiteraka matetika be zany zay raha mi'lafi ny ankizy dia zaina koa ny tanora ny ONG mi zany manao zavatra mipetrapetraka tsara dia zaina koa ny tanora eo amin'ny lafi ny sport
eo amin'ny lafiny sport zany hoe asiana zavatra mba hivelaran'lay tanora ialany amin'ilay hoe zava-mahadomelina na variana amin'ny zavatra tokony hafahafa ataoka sy ny sisa dia tianana koa ny tanora nasiana angezany arakaraka ny angezany moa zany nananganana n'lay tarika mpanao baolina kely dia hatrany amin'lehibe dia mena akanjo a nataony fifaninanana dia efa manomboka tafiditra koa zany lay tanora nainga tamin'ny kely tsika tamin'ny voalohany miditra amin'ny lehibe a eo amin'ny tanora fitaizana sport a ary tsy adino ny zazavavikely zazavavikely eo amin'ny le bebe eo zany le bebe ataoko hoe vatotra kizy 12 ans miakatra indray a dia tena notezaina mihitsy nampianarina zany hoe nialamo a dia efa nalonako amin'ny tavoangy dia nahotsakotsana dia nazavaina aminy a fa misy angeza inge lay atao hoe mizara fahalalana mizara zay ananana eo ampelatanana dia nampianarina mihitsy hoe rakizy a ohatra zao fanadiovatena sasana tsara ny elika dia asiana nytya dia tsy manelingely la fiarahamonina ny fofona raha ohatra raisina kely amin'ny apahany kely dia kely ohatra n'izay dia akoatran'izay moa dia nampianarina mitady nanao dobotrondro lehibe zahay zay efa hananany foko tany a dia nyfidianako zany trondro dia natsofoka tao ny trondro ary rehefa tatio arina ireo trondro ireo ngeza dia nomena n'le fokon'olona mohoaniny ohatra zany hoe arahana zany le fampian'le fitaizana n'le toerana andalovan'ny ONG ami na ny ecole leptini fa tsy hoe apetraka atreo indray mandeha dia tsy miverina dia eo indray koa zany a idiranao indray a indray aman-dreniny a dia torona koa nomena masomboly dia ireo masomboly ireo a nambolevy dia rehefa niakatra nyvokatra dia fidina indray le izy dina amin'ny ihany zany hoe nomena iazy ny masomboly anairana an'la olona hoe ilaina ny mitady ilaina ny miasa tsy miandrotolorana foana fa rehefa misy mitarika dia zay ny zava-dehibe dia nomena masomboly zareo a niakatra nyvokatra miasa ny lehilahy mbola ny vehivavy niakatra nyvokatra dia nafinaritra azy a ny hoe nanamboly izy ny verena koa ary la resaka hoe izahay rehefa misy ny hetsika ataonareo izy nareo teo a dia misy ny karazana hoe fangatahana lefan'olona mandalo staff izy ireny vo afaka hoe taterahana misy fepotoana ve andraisana azy ireny ohatra satria mety misy olona zao te hiaraiasa nefa mety tsy mahalala an'izay raha tsy ianao miresaka zao zany hoe ay ve misy taratasy ohatra n'izany fangatahana raha ohatra ka tena hoe tianao hetsika hiaraiasa aminareo zany dia misy ve hoe amin'izao ka hatramin'izao ny vanim-potoana andraisana fangatahana mba hahafahan'ny staff mandinika ny fanatanterahana hoe mety ve le izy satsia le vanim-potoana dia tsy voafaritra hoe amin'izao ka hatramin'izao fa ny olona moa dia tonga foany dia manao an'izay izy fa ny fandrindrana ny omena dia voafaritra ary mangarahara tsy fidina ohatra fotsiny zao raha tia tsy afiadana manga raha teo afiadana manga zay nanokafana ekolina kely a ho an'ny ankizy madinika dia nomena fitaovana ampy mihitsy dia nanatitra poko moa an'la bebe a dia namena televizion ivelaran'ny tanora dia nomena lamba ny ray aman-dreny ary zao hiditra amin'ny sehatra fambolena tanteraka fokotany samihafa zany teneniko izany zany no midika fa voadinika ary mangarahara tsara nyfa tena ny staff hoe ito no omenana ito no omena fa tsy voafaritra kosa hoe atretoko atreto no aterina ny fangatahana fa zay tonga aloha ihany a ary tsy vitany hoe tonga aloha koa fa mbola diniana hoe iza ny laram-pamehana iza ny tena mila n'la fanampiana fa misy ange misy fangatahana daladala aho e misy fangatahana daladala tonga ao aminao zany hoe everina ianao fa io anao mizarazara a inenina isa taona moa tsy adino a finenina isa taona zahay aloha ny zakanay nombanao ny hetsika dia mitambatra ny ONG ami a mitambatra ny ecole leptini ka raha ohatra hoe fangatahana be dehibe ohatra n'izany a tsy maintsy fatenana tsara iza ny laharam-pamehana mba tsy hohany amin'la fangatahana daladala no hipetraka ohatra hoe za zao misy mangataka hoe madame directrice ny ecole leptini manao lavareny soratra lavareny be dehibe izy a mangataka motocrosy ka zary tsy manana motocrosy kinona moa ny motocrosy meko anazy eo e mba hanaovany zavatra hony dia zany zao tsy mahazo valiny aminay tsy mahazo valiny ary tsy tafiditra sy tafy akory
hoe mitomiana fa araka ny fanteneniko anao teo hoe ny zavatra domiana dia ny zavatra mitombona ny zavatra mipetraka tsara dia ny mety asoa ny sarababebahoaka ary anatsara ny fiainany zazakely satria moa zay moa misehatry ny atao hoe fitezana fampianarana fanabiazana atr'izay nanaovanareo etsika sosialy a amin'ireo toerana maro samihafa zay ny safidiana manokana nisy hoe karazana indrokely tamin'ny fanatanterahana sa dia nandeha tsara ny rindran-damina satria raha ihany ny ONGA misy tiny raha eo amin'ny rindran-damina aloha dia tsy hitako mihitsy ny olana satria matoa zany zay manao zavatra ohatr'izay a dia efa misy zavatra mipetrapetraka mazava ary zay zavatra mipetrapetraka mazava zay a dia natao hoe tsy hisiny ny olana mihitsy tsy hisiny ny fifampialoana ny samy fokontany tsy hisiny ny mety mifatezeran'ny hafa fa dia narinda tsara ary hatramin'izao mbola mandeha tsara inona ny fahatsiarovana tena tsara nanamarika anareo a ohatra raisintsika ohatra zany tamin'ity taony ity tamin'ireo hetsika ara-tsosialy zay natao taiza ohatra ny tena hoe nahafa-po tokoa ny hetsika na ny fizarana fanomezana ho an'ireo zay mila manokana an'izay ho an'ny ny tena nahitako hoe natoyana ny foko tamin'ny hetsika zay nataonay a tamina toerana toerana maro moa zany araka nefa niteneniko teo hoe izany inneny isa taona zany manao an'ilay izy a dia vovofariparitra fa tsy anony nanarana ta fokontany eto fa nitenenana zazakely amiko hoe zay zany nanontany hoe ahoana fiampiainanareo any anatin'ny tokantranonareo any ahoana ny sakafo hoaninareo ohatran'izao dia namaliana zazakely anankiray ahy fa napetrako zany ny fanontaniana ianao ve inona mba sakafo tianao indrindra raha omena anao dia mangina izy htrany tsy niteny izy kisikely be dibe zany reo a dia nakan'ireo kisikely reo dia soare ianareo ve impiry mihinana hena nareo ve aloha tia mihinana hena dia tsy mamaly izy dia ohatra napanera ihany mahamadimadika lay fanontaniana dia ozy izy a ianao ve a ahoana ny fieritreretanao a raha misy olona manomeanao ena dia zao navaliny ah hoe tsy fantako osy izy satria tsy mba mihinana nyzany mihitsy zahay tena ataoko tonga dia voatsindrona mihitsy ny foko hoe araka ny ranojerenao ny fitombony a sakafo tokony hoanin'ny zazamitombo zany dia anisany a lara-pamena ny tokony hinanana hena hinanana hena amin'izay hena mamety azy kanefa hitako zany la zaza miezaka ny tsy mamaly de nahodikodiko ny fanontaninana nahodikodiko ny fanontaniana miezaka ny tsy mamaly izy dia avy eo noho ny efa tena farany a rehefa tena mitsotra tamiko izy de ozy izy hoe tsy mba mihinana ny zany akory zahay ozy ary tsy zazaray sasa be dia be zay miaraka amiko tamin'izay fotoan'izay zay no natonga anay manapaka hevitra hoe ilaina ny mamahana sakafo ary ny zavatra tena nafinaritra koa fatsiarovana koa teo amin'ny asa sosialy nataonay a dia natonga ny zahako indray andro zany hoe efa taloha petiny moa zay araka nefa nitenenina efa raiky amin'ny roapolo taona amin'ity taony ity sahady izy a dia tamin'ny nisy fotoana raha nanasan'ny mpianatro a hoe hoeto zay kely any ampelatananareo mba ho zaraina amin'ny namatsika dia afaliana ary nanoana ny foko a ny mitondranony mpianatra zay ny zakany rehetrarehetra ary dia ny rahanay a nahandro sakafo ny zara ka tamin'izay misy fifamadiana be misy fifamadiana satria lay ankizy sahirana dia napetraka nanodidina tsara tarehibe a napetraka nanao de misercle zany alako tsiny la teny vahiny a napetraka ry zareo ary ny mpianatra ny ekôlina leptini no nanolotra ny vary miaraka amin'ny loka sy ilay zavatra zany hoe ny ekôlina zany nanomana ny vary sy ny loka ary ny ankizy a nanomana n'ilay akanjo na zay zavatra kely nentiny a natolotra ny ankizy tsirairay aby araka ny taonany zay zavatra zay dia anapolo foko fa teo amin'ny petini voatelo taonany ingana
na efa taona nindiana teo no nisiny zavatra izay saingy mbola souvenir tsara amiko raha teo amin'ny asa sosialy mba hoentina mandravaka ny resadresaka izay nirahana iarahana amin'ny ramatosa omampiona raha mahafalosoa izay taliany sekoly lopitinia sady tompona andraikitra ihany koa isan'ny tompona andraikitra amin'ny ong ami dia misy ny fanadidiana izay alefa ho anareo mpijery moa izany a hoe otrotriny ahoana moa izany hetsika ara-tsosiala satonany amin'ireo hetsika marobe izay efa nataony a no arahantsika ao anatiny ity fanadidiana manaraka ity
Ina ni fetsepo manokana zany tamin'ny fahazahoana ny reto akanjo lamba fitafiana. Inona ny tombony amin'ny fahazahoanareo akanjo sy lamba fitafy tamin'ity andro antika ity amin'ny fokontanin'ny akorombe? Tombony amina aminary nao manoka ary le tovolahy zao, inona ny tombony mahatanoranao manokana ety amin'ny fokontany? Mahazo tombony efa mba tsy mividy akanjo ndray aloha zany fa mahazo fotsiny. Ary ho anao ry tovolahy, inona ny tombony fahazahoana akanjo? Eto ny resaka aminy mba tsy mividy zany, mba tsy mividy eto, mba mahazo dia mba mifady fandehandehanana lahy. Manolonana ihany koa tovolahy iray hafa izay aneho hevitra ihany koa manolona ny fizarana akanjo sy lamba fitafy tety. Le fizarana akanjo mahafinaritra aloha ary zay a, tsy vidy tsony fa tonga dia ny zaraina ianao fotsiny zany izy dia mahafinaritra loatra zay. Zay andriamanitra ny fitanana ny mombanareo iafa any ambonin'ny tahinareo zay zavatra ataonareo dia andriamanitra ny tahinareo tsodranitra afa mahindy tsy mifandrafana engany ianareo mamotitra ny fokontany, mamotitra ny fokonona. Zay ny faratiako atoko aminareo, mitratratra mizafireo. Tonga dia omeo aloha e le mitazaka ato, tonga dia omeko ny zanyo zazaka an'io. Andray androany nezaka taona eto dia ampifaly anreto akisikely reto izara kilalao zay amin'izany a, izara akanjo a, ary amome sakafo. Tsapanay tokoa manko fa maro amin'ny fianakaviana amin'izao fotoana izao a tsy manana hoe entina hifaly a ampifaliana ny akisikely ao aminy. Izay no natongany ekolina leptinia sy ny ONG amia nantona ary anao ny adidy manandraikitra amin'ny ankizy reto araka ny efa fiteniko matetika dia fahasambarana ho any manao asa sosialy ary fafinaretana ho any miaraka amin'ny ankizy toy izao fa tsy ny ankizy ao amin'ny ekolina leptinia ihany. Misaotra anareo petinia sy ny fikambanana ONG amia satria ny zavatra be da be tokoa ny natao teto amin'ity fokontany tsaronena ity. Taoko a ny zavatra rehetra ny dobo a zay zavatra tena goavana tokoa nisy trondro teo amin'ny arivo mahery teo ny trondro a dia nyzaraina ho an'ny fokon'olona teto tsaronenana. Tena faly tokoa zay satria ao zany nahazo akanto daholo ny ankizy satria amin'ny mahafarana ny taona moa zany dia fifaliana ho anay zany tompo ka dia makasitraka sy makatelona mba hitohizany zany fanomezana ho ataonareo amin'ny ekôly petiny zany tompo. Petraka tsara ary manisy
Zay mahazo no mankary mipetraka tsara ary manisy zao atsy tao any zay mahazo bomba. De izay zay ry mpijery ajaina ny manodidina an'iny fanadidiana iny a, mba hahafahanao maka saritsaina any an-tokantrano any hoe ohatraohatran'izao ny ezaka sy ny hetsika ara sosialy a zay atao ny ONG amisy ny petiny miara-miasa akaiky. Araka izany hiverina resadresaka amin'ny vahintsika ary a amin'izao fotoana izao zay mbola eto amin'ny plateau moa zany tapany faharoa ihany koa anatin'ny fandarana akariary. Saika ahitananao avokoa ny sehatra sasatsasany eto andrenivohitra raha tsy laza izay hoe fampianarana sosialy ohatra ny naheny ihany koa hoe nanana trano heva ianao tany amin'ny grande braderie farany teo a, zany hoe mivarotra lamba ihany koa sy akanjo fitafy mihaja. Ahoana ny hevitrao a mifilazan'ny olona sasany hoe ohatrany tsy mahavita azy sy ahitana azy daholo zay zao zavatra rehetrao? Somary mivarotra aloha de nanao an'izay zahay, nanao an'izay zahay a, fa ny trano efa teo kosa aloha tsisy fa ny fianakaviana no nanao, ka zavatra ny fianakaviana tsy amin'ny tena akory fa ny olona fotsiny raha vao mahita hoe ry zandriny directrice na zanandra vavina any directrice ary mampalahelo inge eto amintsika de zao hoe tsika ohatra mahay mamorona zavatra tsisy zany, ohatra mahay mamorona zavatra tsisy zany satria nisy fanontaniana koa ny teny amiko ndray mandeha hoe trano anao koa ndry trano ndry ro za hoe tsy afaka isandoko ny zavatra tsy hay mihitsy fa tsy hay taloha efa nanao zany asambaritra zany a, fa amin'izao aloha de mipetraka tanteraka aloha amin'izay asa rehetra efa misy eo ampelatanana. Manoloana an'ireo hetsika ara sosialy maro zay sahanao ihany koa de maro be araka izany ny zavatra hoe hitanao iainan'ny olona amin'ny andavanandro de masoto maneho hevitra ihany koa madame le petiny a, anisan'ny mampalaza azy zay. Manan-kevitra ve ianao hoe hiditra amina sehatra politika amin'le fipoirana matetika amin'ny aina manjery? Zay nge hoany mahatonga hiteny hoe ny olona aloha tsy azo fefena amin'izay zavatra eritreretiny ny olombelona izy a, de ny anazy foana fomba fijeriko zavatra e, avelako izy a eritreritra zay zavatra eritreretiny. Fa tiako aloha ny milaza fa politika nge io ataoko io e, ny politika de misy karazany, ny politika fitantanana orinasa io ataoko io, de politika fitiavana ny olona sahirana de mampiadiny atidohako rehetrarehetra ako a mba hahafahan'ny olona mivoatra, hahafahan'ny olona manao zay didy vitako. De raha politika ndray a eo amin'ny atao hoe fampianarana de manao zay ezaka rehetrarehetra mba hahafahany tsirairay afa-po ndray aman-drenin'ny mpianatra, satria olon-dehibe ny tena nametrahan'olona fitokina e, zay fitokina napetraky ny olona amin'ny tena zay a zava-dehibe. De amin'ny maha zava-dehibe an'izay a de olon-dehibe ny tena de manao a zay ampipetraka le fitokina, manao zay pahain'ny zanany, manao zay azahoan'ny zanany fanabiazana tsara ary manao zay endrika rehetrarehetra tanteraka ny tanjona mety irino ray aman-dreny tsirairay amin'ny zanany. Zay a anisan'ny politika mafy mafy, ary fa ny politika politisien zany a de tsy haiko, tsy haiko. Ary ndray mandeha nanany any ny tao an-tokantranonay hoe mahita an'le mpanao politika hoe zao a de ozy izy a hoe tsy mianatra momba an'irenytsika, tsy mianatra momba an'izay a, fa tsisy maharatsy ny politika politisien fa izaho mihitsy mbola tsy tafiditra ao aminy. Ary manarakaraka an'izay koa anie efa safidy aho teknisianny
Usafidi ya uteknisiana na phone, yeye umsafata kitasho toko, ka ngamba rapieta kwa fantani na we tima newe, futa tima adev, futa tima no deba, deatam ni fantezana, bula kile, newe fanya ina msafata saya, artia, amna safata, matanza tanzaka. Fa ni politika we fitondra panjakana na otsaia ilaina ny narana reny ilaina ny narana reny fa raha vo tsy ny narana reny kanefa za tsy nianatra izay ka raha vo tsy ny narana reny zavatra reny dia natinana tsy tina tsy androso ny firenena zahako tsy nianatra izay angamba hipetraka ho teknisiana ilaina ho izy enao ny mianatra tsisy maharatsy azy ka raha ohatra ary misy mpanao politika anankiray manatona anao dia efa ao mihitsy zany ozy izy le ataontsika hoe raindramina ny teniny vahiny hoe ny karura ma politisianna zay fa mila fanampiana kely mety hoe toroany hevitra ianao anao politika anao sa tsy anao alo iteny eo masony vahoaka fa tsy mpanao tsy anao politika tsy anao politika fa zany akory tsy midika fa tsy manazesa fitika na ny atoko politika mba mahafinarinaritra ny fomba fiasany mety anana zay amin'ny olombelona fa tsy manana firehana amina politika hoe tena ho atsy faharoa na ohatra kosa indray nefa misy olona ka mahita ohatra zao zao miteny be debe ingany olona miresaka amiko e hoe ahoana mba fieritreretanao an'izao na mpanao politika io na olo tsotra io a dia miresaka amiko fa zaho kosa dia arakaraky ny efa safidiny raisiko a dia raha misy zavatra azoko zaraina e dia mizara fa ny hoe tena miditra sehatra politika hoe tena angamba ianao mbola tsy nahitana anao adevitra politika hoe mivory dia na hoe miaka treto dia resaka politika tsisy maratsy azy amin'ny olona safidy an'izay fa hoa hoa dia anao ao teknisianna ihany raha mizavatra ka hoe ilay ny fanjakana ianao a ka zavatra hainao koa ny idiranao fa tsy politika amin'ny resaka teknisianna dia efa misy fotoana nanaovako an'izany fa za kosa raha hoe tena andeha mieritreritra hoe zany hoe anao président bokotany a na be mitanàna tsy maia zany a na be mitanàna na député aloza ampianatra aloza itaiza aloza anabe aloza ampiakatra avoleta aloha ny atidohako a apetrako mihitsy a ampiakatra avoleta ny vokam-panadinana eto Madagasikara raha mbola zakako ary aleo a iezaka ho akaikikaiky kokoa fa tsy zaka kokoa inge le mbenana lavy ohatra anah zao nylazaiko aminao fa mialeta ohatra ka ho any ananakely zay zany za ti zavatra malala ka ohatraohatrany hoe mety amiko a tsy de mbenana foana hoe zay ny hitako mety raha miasa anay zany a akizy ny ainana miaraka amin'ny isan'andro isan'andro ohatra zay ka raha ihetsika kely a dia misy mpiambina ihetsika kely a dia misy mpiambina tsy ho vita ny asako fa aloha hiasa tsara ohatra zao azo verina hoe mety ho tahotra fanjakana ihany koa ve mahatonga an'izay safidy zay ny zavatra masosanina ohatra fanontaninao androany aloha ohatra ny somary anjakanjana dolo any a ohatra manery manery iteny zavatra zay tsy tokony hotenenina nefa zay mola atao hoe kariary a dia tsy mampaninona fa eo amiko a rehefa tsy manao tsy mety dia tsy tokony atahotra olona anankiray miezaka anao mety matoa ny olona anankiray matahotra zavatra dia manao ny tsy mety izy zay fa ho an'ny koleptiny inona moa ny tsy mety ataony eo manao ny asa izy dia mamoaka vokam-panadinana izy dia manao fizarana izy ho an'ny sahirana sy ny olona milan' zany a dia tsy taoko angambany iverena antsika ary ny resaka sosialy resahaninareo iny anivin'ny ong amisy ny petiny aiza ho aiza ny fandaharam-potoana amin'ity taona sivy sy roa arivo itya amin'ireo hetsika ineny nisa taona izay ataonareo aiza ohatra ny voalohandohany zay mety hoe mbola ho tadidinao satria mbola ho lava ihany zany hetsika enina raha ny lamina amin'ity a araka nefa nyteneniko de hoe tsy mianona eto Antananarivo zahay tsy mianona eto Antananarivo zahay a fa raha ny zavatra efa voafantina voafidy isan'ny hetsika idirana dia hiditra nampitambe zay a ampitambe namoramanga any zany no eritreretina hidirana indray amin'ity a any amina toerana anankiray fanaovana charbon
charbon ampiasain'ny olona mifantana zany tsy ahitana olona tena miasa ary olona tena manao ny heriny tsy ho zavatra nefany a mila toromarika mila fanampiana ara-javatra na fitafiana io na sakafo a ary mila toromarika anatsarana ny asa ataony zay aloha no faharoa voalohany fa ny faharoa zay a hiditra amin'iny zany hoe efa nanao ny tsara honenany zay a nanao ny fiantanamanga faraparany tamin'ity desambra ty a tamin'ny taona lasa teo zany de amin'ny faharoa zany a hiditra ao akaikin'ny Nederlande eo indray zay a misy fokontany anankiray zay hitanay manao ezaka ihany ko a ao ny faharoa voalohany zany a moramanga ny ampitambehan'ny moramanga no idiranay a ary aorinan'izay le niteneniko teo a ary mieritreritra koa ao anatin'ny programma aloha mieritreritra ihany koa hitsofoka any amin'ny zazakambana any amin'ny zazakambana any atsimotsimo any a de omboko hivoaka any amin'ny provinsy Fianarantsoa zay tanyny aviako mety misy zavatra tianao ampiana manoloanan'ireo asa sosialy zay sahaninao ka mety tsy voatsipalitry ny fanontaniana na mety hoe fanefanana ihany koa ho an'ny mpiaramonina amin'izao fiandohany ny taona vaovao 5 sy 8 arivo izao ny asa sosialy nge de tsy hoe ifanereny tsy ifanereny izy io tsy ifanereny izy io a na hoe ifampiterana na hoe endrika fisehosehoana fa fijeriko de ararotiko a ny andro avy sy ny fotoana ahafahako a mbola mamitany anjaradidiko matsapa fotsiny hafa hoe raha ohatra ka raikapoaka ny vary sahaza hoay manokana zany raha iraikapoaka ny sahaza a de ka meko ny hafa zany hoe mba ahenako kely zany a ny fihinako ohatra ka alako a ny tsy tapakapoaka zany moa zany fa tsyhoe ny ahoana filazany zany a pahanikena ao anatin'le kapoaka ka angoniko isan'andro a de ny toe-pahasalamako de ohatran'izay koa ny filana hafa ny vola tokony hoe ho fitafianao de mba analanao kely a ho an'ny hafa de ohatran'izay ihany koa eo amin'ny laoka sy ny zavajavatra isan-karazany a mba asiana pahany kely ho an'ny hafa de zay zavatra zay amiko a de efa avitana asa sosialy a ary tia koa ny zavatra tsapako hoe raha ohatra ka hoe ho lanilaniko ihany amin'ny sigarette sigara foana moa zany ny tiako tenenina zay hoe tsy za tsy manatsiny tsy manome tsiny an'izay manao an'izay a fa hitandremana raha ajanitro zany ny ampahany teo izy a amin'ny ampahany kely a de tsy mibota matavy loatra mandeha zany ny fahasalamana hisosa tsara ary misy apahany a efa natokana ho an'ny olona ary raha ohatra indray hoe eo amin'ny filana hafa ny toka ny alkola ny sigarette sy ny sisa mba anenana za tsy manao hoe de tsy ilaina raha ohatra filan'la olona le izy a anenany kely de efa misy apahany ihany de amin'ny zavatra rehetrarehetra zay atao zany a ka mba manala apahany kely ho an'ny hafa ianao a de afaka manao asa sosialy daholo amiko zany a de manentana raha misy ny atao a na mahafetena kely mba hizara ho an'ny hafa na de hoe tsy manana an'izay rehetrarehetrazay ary a de mba zaraina ny hevitra zay any anatin'ny atidoha rehetrarehetra any hoe inona ny anatsarako ny hafa raha tsy misy ny vola na tsy misy ny fitaovana na tsy afoy anena tena de omena ny hevitra sy ny fahalalana kely any ampianatanana zay no mahatonga hiteny hoe madame Leptinia de zay moa fiantson'ny olonahy de toizako am'izay izy a de hipetraka ho teknisianna ihany koa raha eo amin'ny atao hoe sehatry ny politika ary anoy ny hipetraka ho teknisianna zany fa tsy hiditra amin'ny atao hoe sehatra ara-politika raha zay indray ny idirana amin'iny a de voafitina tsara angamba hoe eo amin'ny fanaovana ny asa sosialy na meny hafa eo amin'ny asa politika somary enjana manko ny fanontaniana iny ka somary fitiniko ihany a de hipetraka hikarakara ny ankizy foana de raha izayzay ary mikasika ny fandaram-potoana amin'ireo hetsika ara-sosialy inenina isataona zay ataonareo eny anivon'ny ONG amisy ny sekolo loptiny sao de misy zavatra tianao ampiana
manoloana an'ireo hetsika ara-tsosialy. Nandrasanao ny fanontaniana nefa tsy nipetraka, ary eo ihany koa ny fanentanana ho an'ny mpijery antsika amin'ity takarivan'ny sabotsy ity. Iny araka nefa niteneniko matetika, rehefa fomba fiteniko moa dia asambarana ho any manao asa sosialy. Araka nefa niteneniko tsy firehareana fa raha misy ny azo atao, ary angatahako koa ianao izay mijerina mianao, raha misy ny azo atao dia asadino fa misy mpiarabelona amintsika mila an'izay, na hevitra io, na vola mampananana io, na fitafiana. Iny fa na dia zay kely indrindra tsy ampiasaintsika ny an-trano ary dia asadino fa misy mila ny andretratrareny. Araka nefa teneniko tamboalohany, satria miditra taona vaovao itsika izao a, dia mirary keo ara mirary ho tao tsambatra ho antsika, ho taona zina ho antsika tsirairay avy ty taona 2009 ity. Sotra betsaka anao Ramatoa Sahobomampiona, Ramafalosoa, izay nanaiky vahiny fandarana kariary tamin'ity larana voalohany ity a, dia manantena ihaona tsy hoela arakaraka ny fandaram-potoana ho hita eo ihany moa mikasika an'izay, dia mametraka ny veloma finaritra ho anao tompoko. Dia izay ihany koa ry mpijery ajaina no manakatona tanteraka ny fandarana kariary izay narahantsika tamin'ity takariva ny sabotsy ity, larana voalohany ihany koa hiarabananao tratra ny taona vaovao 5 sy 8 arivo. Azadino anao izay tsy natratra ny fiandohan'ny fandarana dia ho averina manontolo anao izany rahapitso maraina amin'ny valora toy ny mahazatra. Azadino ny fotoanantsika ho amin'ny manaraka indray a, tsy adino ny espasy mianjaika nampiakanjo ny mpanolotra, dia atreo ihany koa no azona tolotra ny namana teknisianna tsy hainy tsisotra azy niara-nysalata amin'ny fanatotosana ny fandarana. Mandra-piona tompo klasy tompoko vavy.